Nisotra araka ny tokony ho izy ny fanadinam-panjakana BEPC rany teo anivon'ny foibem-panadinana tao amin'ny lisena ny sanany no hasiana resaka tao anatin'izay efatra andro izay. Raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra dia miandry ny valiny ireo mpianatra sisa rehefa afaka mirosany keo amin'ny fialan-tsasatra. Ny farana androany maraina ny fanadinana BEPC ka ny taranja anglais na ny espagnol na ireo langue vivante no namarana anazy. Ho andry tao amin'ny centre d'examen lisena ny sana hoy ny tompony andraikitra dia nizotra tamin'ny mpilaminana tamin'ny akapobeany ny fanadinana. 5,700 ireo mpiadina avy amin'ny foibem-panadinana ny sana, izay mpiadina avy amin'ny fitoeram-panadinana telo dia ny lisena ny sana, EPP ny sana ary ny lise katolika Notre Dame de Fatima Ambomiray. 70 ireo efitrano nampiasaina nanatanterahana ny fanadinana BEPC. Mahakasika ny fizotry ny fanadinana izay indrindra dia nisy ny resaka natao tamin'ireo mpiadana ny an'ny fahatsapahan'izy ireo iny fanadinana izay nitanterahana nandritra ny efatra andro iny. Tena mora zany le malagasy le izy tao zareo fa le fizika sy anglais zany sarotsarotra teo tokony aina ve moa tsy izy fa sarotsarotra ihany izy teo. Marina fa ny centre d'examen ao aminany sana dia nisy fitoeram-panadinana natanterahan'ireo mpiadana ny fanadinana an-tsoratra no anisan'ny anatanterahana ny fitsarana ireo taratasim-panadinana. Akoatra ireo taratasim-panadinana ireo ankizy avy amin'ny fitoeran'ny mpanadinana lisena ny sana, mahery ny 5,500 eo ireo taratasim-panadinana notsaraina izay avy amin'ny seuzena ny sana sy avaradoa. Araka ny efa fantatra moa dia ireo taranja izay vita dia efa noezahana notsaraina mba hanafainganana ny fotoana hamoahana ny valim-panadinana, anisan'izany ny malagasy, SVT, matematika ary ny français.